Bosco. Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RTT. Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Fomba. Nosoratan'i Haingony Fitia, hovelomin'i Rakoto, Faly, sy Neige, miaraka amin'i Niravo, Onimihajanirina ary Oly. Nandray feo sy nanatontosa Tovo Razanamamonjy sy Olisoa. Ity tantara ity dia miresaka ny fomba anankiray, zava-misy tena marina mitranga eto Madagasikara. Manahoana Vonjy? Mialy. Ary inona no ataonao eto? Mandinidinika ny zavaboary e. Kanto sady mahafinaritra ange ny asa tanan'Andriamanitra e. Avy iny ange eto akaiky eto e. Maika ange ary Vonjy e. Mhm. Tsikaritry ndry ve hoe manome sary miendrikendrika inona io rahona io izao ka? Ohatran'ny hoe manome sary fo izany tokoa e. Hitako ianao ny faharinako. Mahafinaritra. Ka aza mbola mandeha aloha fa ndao hiaraka haka fahafinaretana handinika ny zavaboary eto tsika e. Fanasana izany ramatoa kely ka asa raha sahanao lavina na tsia. Hanasa ihany ve ianao dia tsy mba hisakafo no hanasanao ahy? Hum, voaray izay tompoko. An, dia ho tanterahina ny manaraka e. Fa miavaka kokoa ny hatsaran-dry nge eo anivon'izany rehetra izany e. Ndry ny zavaboary kanto sy mendrika indrindra. Mateza jerena sady tsy mba makaleo kia. Hum, aza dia be filaza eo re ry Vonjy a. Marina loatra izany e, tsy azo lavina. Ndry nge dia haingo mandravaka an'izao tontolo izao e. Ny fihetsiky ndry dia manerana ny tontolo. Ny fijery ndry masondriana. Ohatry ny tara-bolana malefaka amin'ny alina, fa tsy ohatry ny masoandro mibaliaka kosa amin'ny atoandro. Ny hoditry ndry indray malandilandy tsara ohatry ny. Aoka izay ry Vonjy fa androa dia hatory am-pitoerana eto hanaovanao azy ko. Matoria fa tsy maninona e. Avia. Avia miankina eto an-tratrako sao dia mianjera eo. Aa, aza mahasosotra re a. Miangaly e. An? Ahoana hoy ianao? Tolozanao mibanjina tsara fotsiny e. Miangaly a. Tia an-dry aho. Andriamanitro, fa nahoana e? Fa dia nahoana loatra no izany niharan'izao loza be izao? Fa inona ny ratsy nataoko? Inona no teniko any amin'ny toko sy mba niezaka nanaja fatratra ery? Tiary a! Aoka izay anaka. Aoka izay. Hirifiry ange ry Neny no hitako tany e. Eny hoa. Nalainy izay neveriko ho sarobidy indrindra taty amiko sy nohajaiko fatratra. Tsy hirifiry ara-batana ihany ny reko. Tsy takaitra ara-batana ihany ny nihatra tamiko fa nanjary voa hatramin'ny saiko mihitsy. Ii, mangina hoa. Nosimbain'ny vatako dia simba niaraka tamin'izay koa ny saiko Neny a. Mitonia aloha ianao anako. Ah, tsy tsapanao izany fa. Tsapako anako. Ah? Tsapako a. Maninona tsara? Tsapanao? Eny Fantatrao tsara izany ny nataon'ny ahy tany, ha? Fantatrao izany? Mitonia aloha ianao anako. Fa ho tony ahoana e? Raha ianao ve no teo amin'ny toerako dia ho tony ianao, ha? Ary ahoana moa izany no nahalalanao an'izany nefa ianao aza tsy tany? Sa efa nifanarahanareo? Sanatria kosa anaka. Zanako ange ianao e. Fa zanany koa nge ahy sao adinonao e. Sa tsy tena raiko ilay tsy matahotra an'Andriamanitra iny? Ah! Satriko, satriko mihitsy. Ho lefilefiko kokoa raha izay e. Saingy tena rainao izy anaka. Ka nahoana ary e? Nahoana izy nanao anah ohatr'ireny? Za izay zanany fady azy. Dia nahoana no nanaiky ianao? Ah! Fantatrao izany nefa tsy mba nanakana ianao. Diso ianao anaka, diso. Efa nanao izay azoko natao mihitsy aho mba hiarovana anareo zanako vavy saingy tsy afa-manoatra aho e. Ny fomba ratsiny tsy hiala aminy mihitsy. Nampitandrina azy fatratra aho ary nandrahona mihitsy mba tsy hampihatra ny fombany aminareo intsony. Gaga anefa aho omaly nandre tamin'i Miangaly fa niakatra any Iarivo nareo. Tsy nahasakana azy aho. Mbola tsy niova izy. Mifona anaka, mifona. Izay izany no antony ankahalan'ireo zokiko vavy azy. Ny tafita dia manao tsinontsinona ny nahitany masoandro izany ry zareo fa nisy antony tao. Izay izany no antony e. Fomban-drazan-dry zareo efa tany aloha tany io anaka. Vao manombotomboka manana olon-tiana ny zanany vavy dia tsy maintsy ataon'ny rainy toy ireny e. Fa nahoana ry Neny a? Noho ny antony maro e. Ao anatin'izany ny hoe rainy no nikarakara sy nikolo an'ilay zaza dia ny rainy no tokony notolorana ny fahadiovana. Ry lanitra ô! Dia nanaiky an'izany ianao? Andray! Dia tsy mba niady ho an'ny zanakao fa dia manaiky lembenana fotsiny. Dia inona ny zava-dehibe aminao? Ny fomba sa ny zanakao? Efa tena nanao izay azoko natao aho anaka fa tsy nahasakana azy e. Neny a! Misy mitady ianao. Raha nandray andraikitra hatramin'ny voalohany ianao dia tsy nitratratra aty mihitsy izao e! Diary a! Diary! Ndry! Fa maninona koa iny ry Neny a? Tsy haiko izay mahakizintinjitina azy iny e! Mety niady angamba izy sy Toky. Hum, sady efa hatry ny maraina iny no nihidy tao amin'ny efitranony tao fa Neny o! Fa maninona ho andry iny toa malemilemy be sy tsy be teny izany e? Hein? Marary? Tsy maninona ka. Aleo aho handeha amin'izay. Andray, sahady ve? Aleo aloha avy eo ka. Sady tsika ange tsy be intsony na misy mahita azy e. Ka. Tokony efa hanomankomana amin'ny mariazintsika amin'izay marina ange e. Ah, ramatoa kely Diary. Salama ndry e. Miarahaba ry Vonjy a. Tonga aloha lesy ialahy izany e. Izany ve? Ka aleo ary aho aloha hiodikodina kely vetivety dia avy eo maka an'ilay eo e. Arono a, aiza akia Miangaly? Any an-trano izy. Ay, mazotoa nareo fa hiala vetivety aloha e. Eny ary e. Aza mandeha ianao fa za koa nge efa handeha e. Diary a! Mbola misy zavatra ataoko maika hoa any an-trano ry Toky a. Mifampiantso eo ihany tsika. Bisous. Ok ary e. Veloma Toky a. Mandra-pihaona indray ry Vonjy a. Eny akia, dia mampamangy any amin'i Miangaly any e. Yo. Ary inona letsy ity mahalasa saina an'lah? Ndana letsy izy arô raha tsy fon'lah fa tsy eo elah manara-maso eo a! Eh! Aty amizay letsy ny maso efa dila izy a! Ô lety ry Toky a! Misy inona letsy a! Inona lesy ny tsy milamina sa nifamaly indray nareo teo ka a? Elah ve lty ry Vonjy tsy mahatsikaritra hoe lasa niova be zany Diary a? Tsy azoko. Niova hoe ahoana lty a? Ety ivelany aloha no tiako ho tenenina ankoatra ny fiovan'ny fihetsiny e. Lasa lasa saina lava izany sy ohatran'ny mihataka izany e. Izany ve ny fijerin'lah azy? Niova be ity ny vatany e. Ohatran'ny... Elah koa lesy. Asa letsy fa elah no miaraka aminy dia tokony hahalala an'izany fa tsy za kosa ange ry Toky e. Fa ahoana lesy ry Vonjy? Miaraka angaha lahy sy Miangaly? Tena tiako lesy iny sipa kely iny a. Zao a. Mba andraso letsy zay dia ampiarahana ny raharahantsika. Matotra ve izany resaka elah izany e? Ry Toky a, za ve dia hivazivazy amin'izany e? Ampiakariko letsy izy iny fa efa lasany tanteraka ny foko manontolo sy ny momba rehetra. Milay lesy izany e. Izy mirahavavy izany dia tsika mirahalahy. Zaiz! Avy dia danintsika ireny fanamperana ireny. Kanto sady fatratra loatra ange ity ny taranak'izy mivady ireo e. Sûr ary e! Karakarao haingana ary ny an'ilay isany. Tenen'lah koa e. Ao moa ry Vonjy sao dia hitan'i Dada sy Nenina eo koa ka nahirana ka. Ka maninona anefa nahita ny azy e? Tonga dia tsorina hoe zany miaraka amin-dry ary vadintsika fa tsy lalao fitia sanatria akia. Aza dia mampiresaka eo re ry Vonjy a. Mampiresaka ahoana koa e, marina izany ko. Resahako dada sy neninay dia hiseho any aminareo izay. Amin'izay atambatra ange ny mariazintsika sy ny an'i Toky e. F'enao ity ve adala e? Miangaly a, inona no maha adala amin'izany e? Nga tsy fikasana tsara izany amin-dry ka? Mbola tsy ampy taona ry Vonjy a. Dia maninona koa nefa e? Firifiry izao ny ankizy tsy ampy taona manambady amin'izao fotoana izao ka. Ohatry ny efa manaiky ny soratan'izy ireny aza ny firaisanako. Sa moa nety foana hatramin'izay ka? Tsy haiko. Hum, fa sao dia maika loatra koa izany ry Vonjy ka. Isika aza mbola tsy mifampizaha toetra tsara akory ve dia... O ry Miangaly a! Aiza moa no ahitana an'izany raha tsy mivady e? Ny olona ange mahay manafi-kilema ry Miangaly e! Soa dia sodokan'izay eo ndry. Afaka hoe mody tsara fanahy izy mialohan'ny fanambadiana dia rehefa tafiditra ao ndry mahita azy ko. Eny e! Hum, fa za manambady zany koa ange tsy kilalao ka hoe azo andrakandramana na tsapatsapaina toy ny mitsapa koa e! Rehefa tafiditra ao ianao tsy afa-miala intsony. Firifiry moa ny tanora amin'izao no manenina noho ny fanambadiana aloha loatra sy noho ny tsy fitandremana ny tenany e? Hum, raha sendra ny olon-tsotra kindry tsy manenina izany mihitsy Ka a. ahoana ary ny ahafantarako fa olona tsara ianao e? Manahoana aloha ny fijerin-dry ahy e? Mbola tsy hitako tsara. Aleo ary aloha tarafiko e. Ary sao dia mba tsy tia ahy kosa ary ndry io dia mody izany eo e. Efa fangatahana an-dry ho ravaky ny tokantranoko ange izany e. Eny e, aleo tsorina hoe za tsy dia mahay romantisme be ohatran'ireny amin'ny horonantsary ireny. Raha toa ka tsy maharesy lahatra an-dry ny fomba firesako. Nefa aleo andramana ary e. Hum, f'inona ary ty ataonao e? Aa, mitsangàna ty fa mahamenatr'olona. Jereo anie raha tsy aty amiko daholo ny mason'ny mpandalo e. Misy mijanona mihitsy aza. Ka tsara ange izany ry Miangaly e. Eto anatrehan'ny tany sy ny lanitra ary ny vavolombelona maro mihitsy no ataoko ny fangatahako. Rakotoarijaona Tiavina Miangaly, eken-dry ve ny hampiakarako an-dry ho ravaky ny tokantranoko? Ary manome toky aho fa ho vady hendry sy manaja ny tokantrano, ho ray fitaratra ho an'ireo dimy sy farantsika. Adaladala mihitsy ianao ity ka! Ie, tena adala amin-dry tanteraka ary Miangaly a. Miandry izay valin-teny indrindra aho e. Jereo koa ireto mpandalo sy mampiaraka ohatrantsika fa tena liana be nge e. Manao izay mahamenatra mihitsy ianao ity. Manaiky ary aho e. Manaiky hampakarinao aho raha miadamanana vonjy ny aina. Oe! Etsy ho feniko izany malalako izany ary e. Hitanay fa tsy tsika ihany no faly fa na ny olona mpijery koa aza. Mahatsiaro ny fiainako ohatran'ny hoe eny ambony alitara sahady aho. Ho avy akia izany ry Miangaly a. Tena manome toky indry aho. Hay tsy ny asan'ny fitangorongoronina ihany na ireny mpanao mazia ireny ihany no mahavory olona ohatran'izao ko. Miangaly, Miangaly. Dada. Hein, fa inona ity ataonao ity, hein? Tsy tahotra tsenatra intsony mihitsy dia mamihipihana lehilahy aty amasom-bahoaka, hein? Azafady ramose fa. Mangina lahy ity a! Mangina lahy fa mbola ny zanako izao no resahako. Dada, aza vonoinao kosa aloha Amay ianao izy e! a! Lehilahy anao ry Miangaly a! Miteny tsara aminà fa mbola tsy ampy taona ny zanako a! Adaladalo ihany ny zanako fa hifankahita isika ein! Ka tsy hanadala izany aho tompoko fa tena tia ary vonona ny hampakatra azy ho vady mihitsy. Mangina letsy e! Mangina lahy! Ho velomin'ny lahy amin'inona ny zanako? Vola nitezan'lah an'io sangan'lah manoatra noho ny loloha fanta io aza tsy ananan'lah akory. Ary ianao an, lasa ianao mody. Haingana. Manan-jo ity izy ry Dera a! Efa 16 taona ange izy e! Taonan'ny... Aa, lasa aloha loatra koa sy miangavy na izany aza e! Tsy ampy taona akory dia efa tsy menatra fa mifampitaritarika amin-dehilahy eraky ny tanàna. He! Izao no lazaiko anao ramatoa ty a! Firifiry moa ny ankizy amin'izao no mifamotika fotsiny? Vohoka tsy niriana. Fanalan-jaza no vokany avy eo. He! Satria mbola tsy taonan'ny hanao fitia nefa dia joboka sahady. Ehe! Ao re fa teneniko izy avy eo a! Maso anao ko! Zaza hendry sy mora tenenina ny ahy reny e! Iza izao no mahalala na efa nosimbasimbain'ny jiolahimboto tany ny zanako iny ka? Fantatro tsara re ny zanako ry Dera a! Olon-kendry ny ahy reny ary mahay mitandrina fa tsy. Ehe! Ianao ve mahalala izay nataony tany e? A? Efa hoe Dera? Dera? Eh! Tsy niova ary tsy vonon-kiova amin'io toetra ratsinao io izany ianao? Hum! Fantatro anefa fa tsy fahasarotam-piarin'ilay toy ny an'ny ray miaro ny zanany no mahatoka anao toy io fa ny fomba ratsinao mihitsy e! Hum! Zanako iny e! Ary manahy ny amin'ny hoaviny aho io an! Tsy jiolahimboto toy ireny kosa aloha no hanimban-janako ry avy an! Ee! Fa, fa ianao rainy? He! Ianao no tena manimba ny zanakao, ary ny fiainany manontolo mihitsy no simbainao e! Izaho kosa aloha no mamelona e! Ny mikolo azy mba ho botrabotra toy ireny ka rariny raha izaho no haka ny tsara eny aminy voalohany e! Tsy matahotra an'Andriamanitra ianao ry Dera! Tsy raharahako izany e! Ary minoa ahy ianao fa tsy havelako hanaparanao ny habianao mihitsy ny zanako an! Dia inona ary hono no ataonao hanakanana ahy e? An? Inona? Fa nahoana re Andriamanitra no dia biby olona tsy misaina toy izao no nomenao ho vadiko e? Ianao mihitsy koa no tena diso eto fa aza manetsi-keloka eo e! Ianao no te hiteraka vavy be dia be any, nefa hainao tsara ny fombanay. Impiry mba naniry lahy fa mba nomenao moa? Tsy nomenao anie e! Mba miangavy anao ry Ardera, milela-paladia e! Eh eh! Ataoko daholo re izay tianao n'inon'inona fa avelao ny zanako e. N'inon'inona angatahanao dia ataoko e. Eny fa na dia ny aiko aza no aotakalon'ny fahafahan-janako eo anatrehanao. Tsy misy azonao atao izany e. Tsy misy mihitsy. Ilay ramatoa ity ve tsy mahalala ny atao hoe fomba e. Fomba io. Azafady manelingelina anareo. Atsy ambadika atsy aho raha. Aa, mijanona eo ianao. Fa ianao mihitsy no mampifamaly anay eto izao. Fa maninona eny? Be loha izy dia izy indray no manetsi-keloka amin-dranomaso io e! Efa hita fa tsy mety ny nataony mbola miaro azy ihany ianao. Hum! Nefa dia masoko izao anie no mahita e! Fa hono hoa, firy taona moa ianao ry Miangaly? 16. Hay dia ireny sady no ataonao? Aiza moa no hiditra amin'ny lohanao intsony ny fianarana? Olona nanala fanadinana ange ianao ry Miangaly e! Mifona aho fa tsy hanao intsony. Toky a! Hmm? Andeha hipetraka any amin'ny zokinay any Antananarivo a. Fa maninona ry Diary a? Hein? Dia ahoana izany ny amintsika? Tsy mampiova n'inon'inona amintsika ange izany e. Ny fikarakarana mandeha eny ihany. Mampiova izany ry Diary a. Tsy hahita anao matetika intsony ange aho izany e. Fa hono a? Misy olana angaha ao aminareo? Ny fifankatiavana no zava-dehibe ry Toky a. Tsy ny fifanalavirana na ny fifanakekesana. Tsarovy fa tiako foana ary tena tiako ianao. Fa misy olana angaha hoa ao aminareo no tapa-kevitra tampoka ny amin'izany ndry e? An? Hoe. Hum. Raha misy olana akia Malala dia teneno aho fa inona fotsiny no mampifankatia antsika e? Iarahana mamaha izany. Efa zatra misy an-dry nge aho e. Ohatra ahy. Fa maninona ndry ry Diary a? An? Tsy, tsy haiko fa malemilemy be aho. Fanina. Fa maninona ho andry? An? Andao any amin'ny dokotera ka. Mhm. Tsy maninona ange aho fa mety ny vavoniko fotsiny no mihetsika e. An? Andao mihitsy ka. Sady tsy mila mandeha lavitra ange tsika fa mbola ao an-trano izao neny e. Tsy maninona aho a, za fa ianao koa. Ary mipetraha fa tsy. Fa maninona ndry e? Diary a. Lazao ahy izay mahazo an-dry. Efa hoe tsy maninona aho a. Fa aza terena harary fotsiny izany koa. Ianao koa mandreraka. Mhm, ka mpitsabo ange neny ary afaka hanampy hitsabo an-dry raha misy olana ara-pahasalamana ndry e. Ary mbola tsy nahita an-dry malemilemy sy hafahafa toy izao mihitsy aho. Ka manahy ny amin'ny fahasalaman-dry aho ka. Andao ka. Ao ianao ka. Efa hoe tsy handeha aho fa aza terena. Aa. Ary aleo aho handeha fa manirikiry koa ianao. Tsy azoko mihitsy koa ny tokony mahakizitina an-dry amin'izany. Mba te hanampy an-dry fotsiny nge aho e. Eh, sa kosa misy zavatra afenin-dry ahy, a? Aa, aleo za handeha fa tsy... Ah, tsy misy miala izany eo ry Diary a. Mila mazava ny resaka. Resaka? Izany e. Fa resaka inona no tianao hazavaiko e? An? Ka izay tsy milamina rehetra tsapan-dry ihany ka. Na afenina toy inona aza ange tsikaritra eny amin-dry ihany nefa ny vavan-dry no ilaiko misokatra e. Fa ny olon-tiana izany tsy famitaka ry Diary a. Ka teneno ahy hoe misy inona. Lazao e! Vonona ny hanampy an-dry ingahy e! Tsia, ary aza mihanahana fotsiny eo e! Raha misy olana akia lazao a. Mihaino an-dry aho. Ka raha ny marina ange ny fantatrao dia mety tsy tianao intsony aho e. Mety ianao mety hoe hanajanona tanteraka ny fikarakarana ny mariazintsika io. Diary a, jereo tsara ange ahy e. Tia an-dry sa tsia? Tena tiako ianao fa... Ah, le tiako ianao ihany hoa tiako ho fantatra fa tsy ilaiko ny tohiny. Ka zao e, henoy tsara ary aho. Raha tsy ny vavan-dry mihitsy no miteny hoe ajanony io fikarakarana io fa tsy tia anao intsony aho, tsy mijanona io. Mazava amin-dry e. Satria tsy hanao an'izany mihitsy fa tena tiako ange ndry e. Ndry nge mpanjaka vavy nofinidiko tao anatin'ny maro anjaka teo am-poko e. Fa inona no manahirana ry Diary a? Hein? Jereo nge ty ndry raha tsy mahay kely e. Lali-maso be koa. Ho ratsy tarehy eo nge ndry amin'ilay andro iray fa ataovy tsara e. Aiza zao ilay tarehy dongadonga kely teo? Dia tsy tianao intsony e? Hum, tiako foana ho andry fa mba miteny kely fotsiny aho. Sady aleoko ihany aloha. Mitoe-jaza. Eh, dia tsy vao mivady akory ve tsika dia hitoe-jaza zany ndry fa mila maninona a? Ahoana tsara ry Diary? Bevohoka ry Toky a. Inona ary ity lazainao? Saika tsy nino mihitsy ny saiko fa teny amin'ny dokotera dia nolazainy fa hoe mitoe-jaza efa ho roa volana. Fa inona ity tenenin-dry ry Diary a? Izany e! Aza dia manao sangy ratsy moa e! Ny fianianan-dry tamiko momba ny fahadiovan-dry ary toy ny inona ko? Sy ny hoe Molisa ary Mboaly fotsy manaporofo an'izany mandritra ny andro mahalaza antsika nofinofy niarahana ka ahoana indray ary? Nofy ihany izany ry Toky a! Fa ahoana e? Nofinofy tsy tanteraka na dia faniriana tena tsara aza. Mitoe-jaza aho a! Andray marina. Fa nahoana loatra kosa ry Diary a? Maninona ny dia fitandry e? Lainga sy habobohana fianan-keloka daholo izany re mody hoe fifanajana fanajana iray-rain-dry ireny. Nefa dia nekeko noho ny fitiavana an-dry. Toky aho tsy izany kosa e. Ah, natoky an-dry ary Diary. Ary tena natoky jamba mody famotiana ny ivelan'ny nation izy na navelan'ny heloka tamin'ny fivavahana. Taranak'i Eva, menarana tsy misy ilana azy e. Dia aty amin'ny ora farany amin'ny fikarakarana ny mariazintsika kosa avy eo mitsondrondria ao voako toy izao. Mifona ary Toky. Aleo fa holazaiko anao ny marina rehetra natoka antsika. Ah, tsy te handre niniana intsony aho e. Izay rehetra navoaka ny vavan-dry hatrizay dia lainga sy abobo no betsaka. Mangina moa ry Toky a! Oay fa aza mikasikasika ry vavy mpamitaka ty a! Tsy mila mitaditady aty aho. Aza mandehandeha any an-tranonay koa fa ataoko tsara laza any amin'ny fianakaviako izao zavatra izao. Milela-panadia moa ry Toky a! Tena tiako anie ianao e! Aleo za hanazava aloha. Tsy misy tokony hazavaina intsony ny amin'izany e! Mitsotra avy anareo sy rain-jaza dia marota izy. Toky a! Andraso aloha. Toky! Toky! Aza avela irery moa za e! Malala! Toky! Toery Toky. Andriamanitro, fa dia nahoana loatra re? Nahoana? Maninona hoa ndry no ohatran'ny lasa nihena be ohatran'izao e? Misy olana angaha nareo sy Toky? Avelao any akia ny aminay fa nenareo sy Vony izao no mba tiako ho fantatra hoe aiza ho aiza. Ary ndry hoa toa bongo maso be foana e! Nenareo any mba tiako ho resahana fa aza mody avadika ny resaka. Tena mifankatia nareo e! Tovolahy tsotra sady hendry akia izy iny ah. Tsy jerena ivelany hoe manao paozipaozina jilamboto fa tena manam-panahy. Izay ary akia tsy dia mihaona firy ko. Na mihaona aza miafina fatratra manoatra noho ireny mpangalatra ireny. Fa nahoana akia? Ka andrao dia hitan'ny dadako. Vonjy aza ange nokasihan'ny tanana mihitsy tamin'izay ilay niresaka indray mandeha iny e. Izany ve? Ndry ve nefa aloha tena tia an'i Vonjy e? Tiako izy matoa iarahako ko. Ahoana koa ary izany fanontanian-dry izany? Ka izao e. Hum? Mandehana tonga dia mipetraka any aminy dia manaova ohatr'ireny efa mpivady ireny mihitsy nareo. Maninona? Izany ko. Tsy fisehoana vita tsy vodiondry ve ry Diary dia hanao an'izany ah? Fa mbola tena mipetraka tsara amin'ny toerany ve aloha ny lohan-dry io sa ahoana e? Mbola io hitan-dry io izy ko. Sa tsy mahita ny lohako ao intsony ndry? Zao e, fitiavako an-dry no itenenako an'izany. Na miraha mandry aminy fotsiny ary ndry ohatra aloha. Fa ndry ve adala e? Ndry zoky mba nantenaiko ho fitaratra sy hitarika an-tsary indray ity no mitady hamarina any an-katy. Hum, tsy nampoiziko koa izany. Sa tian-dry ho potika toy ny an-dry koa ny fiainako dia atolon-dry vohana? Maninona? Fantatro ange fa nisarahan'ny toky ndry satria nitoe-jaza tamin'ny bandy tsy fantatra tany e! Oringahy a! Modiako fanina fotsiny ndry. Satria ndry toa manafina tsy mba mamboraka amin'ny ato an-tranoko. Satria ve simba ny an-dry dia tian-dry hanaraka an-dry koa aho? Tsy izany kosa ry Miangaly a! Fitiavako an-dry no anoroako an-dry amin'izany. Aa, tsy fitiavana izany fa fandetehana amin'ny lalina e! Hum, tsy tokony ho torohevitry ny zoky amin'ny zandry mihitsy izany raha misaina ndry. Hum, tsy tiako ndry efa raha ohatran'ahy e. Na mandehana ary mipetraka any amin-dry olona any Iarivo. Any ndry azo antoka tsara. Azo antoka tsara amin'inona e? Inona no tian-dry atao fa tsy azoko mihitsy. Tsy te hamerina ny fahadisoana nataon'ireo zokiko teo aloha intsony ary miangaly aho. Tsy mba nampahafantatra ny marina zareo nahafahako niaro ny tenako tamin'ny mpamosavy malemy tato an-trano. Fa ny nandositra no nataony. Ohatran'ny neny ihany e. Tsy haiko na nirahona ry zareo na tsia. Nirahona an'iza? Ah, hazavao fa tsy azoko ka. Nefa na ho tsatohana ny antsy ary aho dia anjarako ny miaro an-jandriko. Mialà tato amin-dry dada sy neny tato hoa ndry. Fa nahoana? Miangaly aho. Raha mitoe-jaza ange aho dia tsy hoe izany na ditra fa nanaparan'ny olona ny hery sy ny fahefany aho e. Iza? Ka iza nanao an'izany e? Lazao hafa tsy hamela antsika e. Miaro ny tenan-dry no tiako ataon-dry izao. Mba mailo tsara fa ny amiko efa tsy misy azo atao intsony. Efa simbany tanteraka ny fiainako. Ka lazao ary e! Iza ny rain-janak'ndry? Dada. Aa! Dada hoa. Mba efa nahita lehilahy nifampitantana tamiko ankoatra ny toko moa nareo na dia iray aza? Moa tsy tato an-trano foana ny androtokom-piainako rehefa mba tsy any am-pianarana na miaraka amin-dry mankany am-piangonana sy mihaona amin-dry Toky? Lainga entin-dry hanadiovan-tena izany e! Marina izany ry Miangaly a! Fa nahoana kosa ny manendrikendrik'olona sy ny manosi-potaka ohatran'izany mba hanatsarana tena e? Sady zavatra faran'izay ratsy no hanendrikendrehan'olona. Ah, mampifamototra olona fotsiny tsotra izao. Ka izay ratsy izay mihitsy no iarovako an-dry mba tsy ho voa e! Manginy ndry e! Tsy mila an-dry manaratsy an'i Dada intsony aho. Ndray? Raha indry nge iny ko nahoana natao ohatran'izany e? Izy ary mba manolokolo sy miaro antsika fatratra ery ko. Ka noho izay Ah, indrindra tsy ange mino no. ahy e! Tsy mino ny sofiko hoe ndry no hahavita hamorona zavatra faran'izay ratsy indrindra ohatran'izany. Ka anontanio an'i Neny ary raha tsy mino ndry Na fa ny izy. anontany aza anontany iza ve ity dia tsy hahamenatra? Ary eo ndry voahako fa manirikiry ahy na mijery an-dry aza. Izao vao tsapako ny antony tsy mba nitenenan'ireo zokiko an'izany zavatra izany taty amiko. Rariny. Iza koa moa no hino hoe ray niteraka no nahavita zavatra ohatr'izany? Hum, ary fa inona ity mahalasa saina anao anaka? Misy olana angaha any am-pianaranareo sa avonà ry miangaly a? Mbola miresaka angaha ianao sy ilay tovolahy iny e? Miangaly a! Tsy misy ka. Ohatray. Fantatro tsara ange ianao anaka e. Zanako ianao ka haiko tsara daholo ny fihetsikao rehetra. Za anie no nitaiza anao hatry ny fahakely e. Teo anatrehako no nitombonao tamin'ny lafiny rehetra anaka. Dada ô. Ahoana anako? Fa nahoana kay ihany tsy avelanao mitia nefa zohako tsara ange izany e! Ary tena tiako Vonjy. Sady marotra fa tsy kilalao ny anay. Hum, hay ve izany no manahirana an-janako e? Nahoana hoa ry ory sy ry Misa no tsy mba mamangivangy antsika aty mihitsy e? Aiza ka natono taona aza ry zareo tsy mba miarahaba anareo. Fa misy olana angaha nareo? Hum, izao anako, tena misy olana tokoa izay fa tsy afenina anao aloha e. Na mbola tato an-trano ara ry zareo dia efa tsy nifanaraka firy izay, ireny hitanao ireny e. Lehibe moa ny ankizy dia tsy manotsony sy tsy mahalala ny ray sy reniny e. Menatra ry zareo hoe tsy dia afaka loatra ny loharano nipoirany e. Ary izay no efa nandraranay azy ireo tsy hanambadimbady an'ireny vazaha ireny fa ee. Fa naninona kosa anefa ry zareo no sakaninareo e? Efa reny kosa ve ny anjarany sady sambatra izy mianakavy fa tonga dia nahazo vady mpihavana ko. Hum, ry miangavy a! Tsy tia olona maintimainty toa antsika ange ireny e! Ary ry zareo no manakana an-dry zareo tsy ho aty. Isika angaha mainty fa tsy zarazara ka! Tsy mitovy fidirana aminy tsika e! Zao e! Zay sy ireo zokinao rahateo koa moa tsy dia nifanaraka ka zarany aza nisy an'izay ko! Ka le tsy nampifanaraka anareo no tena tiako ho fantatra ko! Fa inona loatra no dia nampihenjana ny tady teo aminareo e? Ka naditra loatra ny zokinareo e! Zany Ditra e! izay tena nala baraka ary nihoatra ny fefy ka tsy azoko nileferana intsony e! Nivaro-tena no nandehanan-dry zareo tany Iarivo. Maninona? Izany hoa! Fa nezahanay nafenina anareo izany olana izany fa raha tsy mino ianao dia anontanio ny reninareo e! Noho ny vola daholo anefa no anton'izany. Leo miaina teto anatrehanay izy dia nitady izay fomba rehetra e! Miangaly aho. Tsy tiako hiafara amin'izany koa ianao anaka. Izaho no mahasarotiny aminao. Tsy tiako. Dada an, matokia ianao fa haiko mitandrina ny tenako. Ary tsy olon-dratsy mihitsy Vonjy ka hanimbanimba fotsiny. Tena tia ahy izy ry dada e! Eny ary anako, tsy te hampalahelo anao aho nefa tandremo ny vatana anaka. Tandremo ny fitondran-tena. Tsy tiako ny hijalianao an! Tsy tiako ny hamparary fo anao raha sanatria ka ratraratrain'ny olona any ianao. Zanako nareo dia tiako. Mahasarotiny ahy sy mahasaro-piaro ahy anako. Misaotra dada a! Fa izao an! Tandremo tsara kosa iny bandy iny fa tsy hamelako raha maninona ianao an! Toky! Toky ah, andraso aloha e! Ao rangahy ndry a! Ary inona indray moa ity mifanarakaraka ity ka? Toky ah, miangavy anao aho mba henoy aloha ny fanazavako. Minitra vitsy fotsiny. Tsy mila miresaka amin-dry intsony aho ah! Tsy efa mazava ireny teniko ireny? Adinoy aho izay. Aza mba atao an'io moa ary Toky ah! Tena tiako ange ianao e. Tiako no mampirafy ahy e, ha? Tsy mampirafy anao izany aho ah. Tena marina e. Ay, dia lazao fa mitoe-jaza avy amin'ny fanahy masina koa izany ry io. Ka raha tsy efa zefako. Tena mba miangavy re ahy e. Henoy moa za Toky a. Tsy efa mena-tsisy anao nge za e. Fa za nga moa mirifotra sa orona no mihaino an-dry ha? Efa vita ny amintsika fa aza manantena intsony. Tapitra. Vita ny tantara mazava. Tsy ry Toky a. Aza ilaozanao aho. O rangahy fa aza mifampihazohazona. Tsy mila an-dry intsony aho aho, tsy mila. Toky a! Toky moa e! Aza ilaozanao moa za Toky a! Tiako ange ianao e! Fa maninona ndry e? Ary Ino ity mahalasa saina ka? Nga tsy hoe efa tsy maninona intsony dadanareo kia? Te hizara manahirana aminao aho fa matahotra e. Miangaly? Olam-pianakaviana mantsy ilay izy. Nefa tena mila mizara ny mahazo ahy amin'olona. Eny e, ka ty aho vonona ny hihaino an-dry ary e. Sa tsy mahatoky ahy indray ndry ka? Olon-tiako ve moa tsy itokisako e? Gaga aho mantsy ko. Ah, ka ambarao ary e, misy inona ry Miangaly? Mafy amiko ange ny mieritreritra fotsiny an'izany ry Diary e. Ny vahaolana hitako fa mety aminao izao an, dia ny mipetraka any Iarivo. Any indray manorina fiainana vaovao e. Miangaly ry Neny no tiako hiangaviana anao ah. Mba reseo lahatra izy ho any. Tsy tiako hiaina na hisedra ny zavatra hitako ny zandriko. Aa, efa nareo roa vavy mihitsy ange no hoe kasaina halefa any e. Fa afenina amin-drainareo a. Sao ataon'io izay hanakanana azy. Tsy hitako mihitsy izay atao anaka. Mila ho lasa adala mihitsy aho mahita anao tsy maim-bolomaso sy mihidy lava ato an-trano ato. Marary miaraka aminao aho anaka nefa indrisy tsy mba afaka manoatra. Aoka izay Neny e. Tena reny mohaka ve aho hatramin'izay ka tsy mba maharo ny zanako sa ahoana e? Aza avela ataony amin'ny Miangaly izay faravavy an'ny sisa tsy nanamparan'ny habibian'ny fomba ratsiny ry Neny a. Miangaly no tokony harovana fatratra fa ny amiko efa simba tanteraka. Te handefa azy any Rivo aho nefa anie tsy avelany e. Tadidinao ny fomba nakany anao tany? Fa simba ahoana moa ny fiainanao anaka? Hum? Diary a. Manàna fanantenana fa ho adinonao izany indray andro any rehefa tojo an'ilay anjaranao ianao. Tsy manana fanantenana ny amin'izany intsony aho ry Neny a. Fa nahoana e? Kivy tanteraka aho. Tsy zakako intsony ny fiainako. Ilay nahitako masoandro no namotika ny fiainako ka nampitondra ny mangidy indrindra ahy. Te ho faty ary Neny a. Ah, aza miteniteny foana anaka. Ianao ange olona mivavaka sy matoky an'Andriamanitra ka nahoana no tsy manam-pinoana e? Milamina eo foana ny aminareo sy Toky fa raha izay adiady kelinareo ve tsy efa mahazatra anao e? Za ve no ndeha hamoizam-po e? Tsy ho avotra intsony ny aminay ry Neny a. Nofinofy daholo ny zava-nokinasa hatramin'izay. Tsy tia ahy Toky. Sady tsy afaka ny hitia ahy intsony izy. Fa dia nahoana loatra e? Aleo fa... Misy zavatra nafeniko anao ry Neny fa matahotra ny vao mainka hampalahelo anao aho. Inona izany e? Nefa na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy ho fantatrao ihany izy. Inona ho ahy izany? Diary? Izaho rahateo tsy te hanala an'io fa na miara-velona izay mianaka na miara-maty. Ah! Maninona tsara? Toe-jaza ry Neny a! Ah! Oay! Neny! Neny! Andriamanitra! Oay! Tena torany ity marina! Neny a! Neny! Neny! Torany ity! Andriamanitra! Neny Fa misy inona ry Diary a? Maninona ianao? Inona ity mampivazavaza anao fa... Oh, Dada! Iary, fa fa naninona io ry Diary a? Ha? Eko sy aloha ny tongony haingana ianao e. Mandehana aloha maka ranomanitra haingana. Haingana ianao e, haingana ry Diary fa toa ilaozanao mibanjina eo fotsiny a. Vonjena ange ity anako, haingana ianao a. Dada, sa malala ny tianao antsoina anao e. Diary a, rainao aho anaka. Esory ao an-tsainao izany fa hanimba anao. Marenina ianao e. Fomba toy ny fomba rehetra ihany iny ka tsy maintsy natao anako. Fa namotika tanteraka ny fiainako ny fomba ratsinao rangahy ty a. Ary ho babenao mandrakizay ny alaheloko. Ary miteny aminao aho fa raha manino maninona ny reniko dia tsy miala aminao aho. Mazava aminao izany? Inona moa no antsoiko amin'izany fa za ary anie. Leo sy tsy mahazaka intsony ny fomba ratsinao izy e! Le tsy matahotra an'Andriamanitra ity. Andriamanitra ô, mifona aminao aho. Tena tsy zakako intsony ny fiainako. Mafy loatra ny sioka entiko dia fantatro fa tsy maintsy hizaka an'izany koa ity zaza ato an-kiboko ity. Fomba, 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 leo be ny fomban'ny tany aho. Mamingana sy mamotika ny olona ny fombany. Mangidy sy mamela takaitra ny tarazony. Dia eo koa raha olombelona fa tsy miraharaha izay vokany fa manaraka satria fomba. Fomba ratsy anefa fa tsy mba fomba tsara ilay arahana amin'io. Tsy mitondra soa amin'ny manodidina fa mamotika. Potika! Potika! Potika tanteraka ny fiainako. Tapitra hatreo ny amiko sy ilay olon-tiako. Tsy afaka notanterahina ilay nofinofiko fony fahazaza noho ny fomba sy ny habibiana ary ny fitiavam-panararaotan-dRaolombelona. Ohatray. Fa tsy diary ve iny eny amoron-drano miteny-drery sy mitomany iny e? Tsy azoko mihitsy ange izy e. Fa Andriamanitra ô, toa nitsambikinao anaty rano. Ah, inona re no ataoko e? Za nefa ity tsy mahay milomano. Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo fa misy olona lasan'ny rano iny. Iny fa misy tany hanampy ahy. Diary ah! Diary! Aiza izy teo? Diary. Oka ndray tsy zay. Diary ah. Toky e. Aleo eto ambony bozaka eto nge izy azafady e. Misaotra. Diary ah. Diary. Tsy avotra intsony izy. Malalo aho. Valino ahy e. Diary ah. Noho ny fisarahantsika dia nahatonga an-dry nanao an'izao e. Miverena aty fa hivaditsika. Na mitoe-jaza amin'ny olon-kafa aza ndry tsy maninona izy. Diary ah, diary. Mifona akia. Mifona akia. Malala. Toky ah, moka letsy zay. Manandahy ndry koa ary ny rain'ny zaza ka dia izao sisa ny vahaolana hitan-dry. Za ange aty azafady. Mifona akia. Tsy fantatro sady nalahelo loatra. Manome toky ange ary Malala fa n'iza n'iza anton'izao tsy hamelako fa tsy maintsy manefa izy e. Raha noho izaho moa dia efa nanefa sahady aho. Mafy ange ny ilaozan-dry ry Malala e. Diary a! Ah, Toky a! Ao amin'izay letsy e! Aoka izay letsy e! Aoka izay letsy Toky a! Aleo ilay te-hamehana azy farany. Eny e, aoka izay letsy e! Io ange ilay olon-tiako e! Eny hoa! Ilay voaloham-pitiavako ary ny farany ihany koa. Ao aloha lahy fa manam-pahefana eto amin'ny manodidina ange ireny tonga ireny e! Izany razana. Efa nisy nampandre angaha ny amin-jareo? Lasa lesy e! Eny hoa! Lasa lesy ry Vonjy ilay malalako a! Diso ve lesy nisaraka taminy? Noho ny amiko ve no anton'izao? Diary a! Diary ny foko. Aoka izay lesy Toky a! Aoka izay e! Efa izay no anjarany e! Andriamanitra, fa dia nahoana loatra ry Diary a? Nahoana no nilaozanao ity reninao malemy sy tsy mba manan-kery fa osa sy malemy ity? Ny zanako e! Aoka izay ry Neny a! Aoka izay fa tsy hampiverina azy intsony ange ny ranomaso sy ny tolokonao e! Ny zanako ange ry Miangaly e! Narary ahy ka tsy foiko. Toa anao sy ireo zokinao. Aoka izay ry Ary, aoka moa izay e! Izay no anjarany fa mangina e! Mangina akia Miangaly a! Mangina a! Mafy loatra ry Dada a! Iza intsony izany izao no mba namana fizarako ny mahazo ato? Niara-nisary amiko toy ny nataonay. Lasa ny sokiko ry Dada a! Miangaly a! Aoka izay. Mangina izany zanako izany a! Aoka izay ry Ary a! Aleo aloha haka rano ho anareo mianaka e! Andriamanitro o! Dia noho ny amiko tokoa ve no antony nanaovan'i Diary an'izao e? Izaho no namono an-tsanako? Tsia! Tena neniko tanteraka ny nataoko. Ny fitiavan-tena sy tsy fisainako daholo no anton'izao noho ny fanarahana ny fomba moa ka zarako aza maha jiolahimboto sy tsy misaina. Inona no ataoko e? Inona e? Diary, ny zanako, mifona anaka, mifona. Misaotra indrindra tompoko. Ka izao no izy ry se a. Eny tompoko. Tandremo fotsiny ny fitondran-tena satria mbola tsy vita fomba nareo a. Mifanajà dia samia manana ny fitokisany na ny andaniny na ny ankilany fa izany no fototra hahamafy orina ny fitiavana e. Eny tompoko. Ka tandremo tsara fa mahasarotiny ihany zanako ry se a. Tsy hoe zaza tsy omby trano na hoe tsy velonay akory io matoa nomena an'i se a. Fa fantatray fa latsa-pitia izy dia izay no antony. Ah, aza manany amin'izany ianao tompoko fa Sanatria raha izaho no hampijaly an'i Miangaly izany e. Tena tiako izy ary ny olona iray ange raha tianao dia izay hahasambatra azy no atao fa tsy ny hampahory azy akory e. Tena marina loatra izany ry se a. Fa hono hoa? Eny tompoko. Dia rahoviana moa izany se no manana eritreritry ny hanao ny fombafomba rehetra ka? Tadidio fa tsy ny tany no fady anaka fa ny vavam-bahoaka a! Marina aloha izany e! Dia aza atao ela loatra fa nareo anie efa hitan'ny olona mifampitaritarika eny e! Ka amin'io fotoana io no kasaina handinihana miaraka amin'ny fianakaviana roa tonta ny daty rehetra ka. Iriny izany mba hoe ho eo daholo ny fianakaviana akaiky rehetra, indrindra moa izany ny olon-dehibe e! Ka raha ny amin'izay indray dia aza manahy se fa efa nalamina iny ka! Ay! Zao an, rahampitso izay mianaka no mikasa hiakatra any Iarivo hampandre ny zokiny any sy ireo fianakaviana any e! Aa, aoka aloha fa hijery kely an'i Iary vetivety aho e! Toa tsy niverina manko izy hatramin'izao ko! Azafady an, azafady indrindra! Tsy maninona fa andao e, ndao ary ianao. Tsy efa niteny taminao aho fa tsotra be hoa dada a! Tena masiaka sy sarotiny izy fa mora resahana kely. Ary inona indray ity mahalasa saina anao e? Andeha nareo rahampitso dia rahoviana miverina ry Miangaly? Mbola tsy hay. Malahelo sady nga ianao? Ie. Efa zatra mahita anao isan'andro ako. Banga ange ny fiainako vao tsy eo ianao ry Miangaly hozy ilay hira izay e. Manao veloma ndry mialohan'ny handehanana a! Voaray sefo. Mipetra tsara ry Vonjy fa soa miditra tampoka eo dada a! Ka ampisehoko an-dry tsara ange ny maha sefo ako. Ao ary e! Dada, mifanina aty ianao? Ee, ee. Mitonia aloha fa inona ary ity mahataitaitra anao ity e? Manotra no reny mahita matotoa iny ity anao ko. Ka, ka gaga hoe haninona aty amiko amin'ity andro efa amin'ny firy alina ianao ko. Ah, mangina be ny ato e, sady maimbo lao be. Rariny izany ko. Tsy mba misokatra ange ity raha tsy sendra ho an'ny arivo toy izao kosa e. Amidy angamba no mety amin'ny tiako. Fa amidy ahoana akory dada a? Trano tsara ity ve dia aa aleo fa ho karakaraina tiako. Fa maninona marina hoa no tsy mba mahaliana azy roa vavy mipetraka tato e? Ee ka tsy tiany aty fa any Arivo sy ny Fandrosoana ihany no mahafatifaty azy e. Fa inona hoa no mampanilo anao tamintsika hiainga tamin'ny maraina iny e? Inona no nolazain'i Neny taminao ka? Fa nisy tokony holazainy ahy angaha? A? Aa, fanontaniana fotsiny re izany e. Mba tonga tany amin-dry Vonjy aho hoe hanao veloma azy kay izy tsy tao dia izay no nampalahelo ako. Ka mety mba nisy natao izy izay ko. Hay ve izay izany e. Ka efa mba nifanarahana kosa ange ny anay e, dia tokony mba niandry hatao izy. Fa nahoana hoa ianao no tsy mbola matory foana hatramin'izao e? Efa hisasakalina ange izao e. Ary ianao ka? Nahoana kosa ianao no tsy mbola matory hatramin'izao? Fa hono hoa, ahoana ny hevitrao ny momba ny fomba anaka? Misy maharatsy azy ve sa. Aa, tsy azoko ilay fanontaniana. Matoa ve ny fomba napetrak'ireo ray aman-dreny sy narahan'ireo zoky tany aloha tsy natao ho hajaina sy ho tanterahana e? Dia ho hadisoan'ireo aty aoriana ve ny fanarahana an'izany anaka? Tsy haiko. Samy manana ny fombany io ry dada. Fa ny fomba anefa amiko misy karazany roa. Ao ny fomba ratsy dia ao ny fomba tsara. Ka raha fomba ratsy tsy mitondra soa fa hamotika ny hafa kosa ve tsy ho fahotana tsotr'izao? Nanenina mafy tamin'ny nataoko aho mantsy ary nandini-tena tanteraka ka mahatsiaro mangirifiry hatramin'izao anako. Azo inoako fa hanenjika ahy mandra-pahafatiko ny eritreritro taorian'ireny nahazo an'i Diary ireny. Aa! Dada! F'inona no nataonao? Marina angaha ny voalazan'i Diary? An! Dada! Efa mikoriana tanteraka amin'ny rako ny fanarahana fomba anaka. Ary izaho dia zaza mpankatò. Tsy mino aho. Marina avokoa izany nambaran'i Diary an! Ianao dia sahanao ve ry Dada? Vitanao? Mba olombelona misaina ihany ve ianao ity sa dia tena efa biby mihitsy e? Aoka re anako. Biby aza angamba mba mahalala ny fady azy ihany. Andray kosa ry Dada. Aoka re anako. Impino mivavabavaka any mba tsy hananako zanaka vavy izany fa ho lahy daholo satria efa haiko ny fombanay anaka. Saingy arakaraka izany no vao mainka koa tsy nahazoanay lahy fa vavy daholo nareo. Tsy mivaly ny vavaka nataoko anako. Ka mba te hizaha toetra sy hanokatra ny masonao Andriamanitra fa rehefa ratsy dia ratsy na fomba aza io e! Fomba ratsy! Jere, jere ange ny hafaran'ity ary zanakao e! Mahafinaritra anao izany izao reny? Maty izy vokatry ny nataonao. Nety taminao reny, zanakao naterakao nefa nosimbainao tanteraka ny fiainany. Ary izy roa vavy. Mahafaly anao ny tsy hifampitenenany aminao sy arahany alahelo mandrakizay. Miangaly aho, mifona aminao aho anako. Tsy nety ivelany ihany ny simbainao tamin'ny fanahy sainy koa aza. Nipotehana tanteraka ny fiainany sy ny sainy. Miangaly aho, miangavy anao aho. Ka na ny saiko koa aza ange anaka mba simba e. Ka nenao ange hadalana e. Ka rehefa simba ihany ny saiko anaka, efa nanota ihany ary hanenjika ahy mandrakizay ny eritreritro dia aleoko tohizina hatramin'ny farany mba tsy hanana-tsiny amin-dry zareo ray aman-dreny be teo aloha. Miangavy anao aho, milalam-paranty e! Mba matahora an'Andriamanitra e! Haiko fa ratsy nefa mety misy antony ihany koa ry zareo matoa nametraka an'izany anako. Miala tsiny anaka, Inona ilay mifona antony aminao aho. ohatra e? A? Inona ilay antony? Mba omeo antony iray hanatsarana ny fihetsika malotonao ary aho e! Omeo ahy ilay antony e! Zanakao no ataonao toy izany dia mba ho tsara ve izany? Miangavy aho, mifona. Dada! Ao e! Ao! Avelao izy ilay rangahy antitra tsy mahatao-tody ity a! Avia ity, avia ity, avia ity. Tsy mahatao-tody ianao ry le. Ah, aok'izay kia, aok'izay. Efa tonga ianao. Aok'izay, aok'izay Efa miangavy. tonga nareo sy Toky. Hay koa ianao io ry Toky. Ay, tonga mihitsy izay hiaro an-dry ka. Fa, fa ahoana izao e? Ahoana ahoana e? Ianao kay miangaly no nitondra an'ireo teto dia mody... Fahatonina tao anaty poketrako ireo sa tao anaty sakosiko? Sady na tamin'ny fomba ahoana na ahoana tsara ny fahatongavany ry Dada! Efa ela izay no niandry anareo tato e! Izany no tsy nahatratraran-dry ahy tany an-trano. Notantarain'ny neninareo anay daholo ny marina rehetra ary fantany fa tsy maintsy matory ato nareo anio alina vao manonody indray dia nomeny anay ny lakilen'ity trano ity iray tany aminy. Izy izay efa an-dalana miaraka amin'ny polisy haka anao. Ha! Vehivavy adala tsy matahotra an'Andriamanitra. Iza le ty no tsy matahotra an'Andriamanitra? Elah sa iza? Aa avelao ahy e! Aleo ataony mahita akia fa lehilahy tsy misaina io ah! Manahy mafy aho hoe za no alain'ny polisy eto fa tsy ianao. Azonay vidéo daholo ny fihetsika rehetra sy ny resakareo teo ary izao resatsika izao. Saika nanolana zaza tsy ampy taona ianao, izay tsy iza fa ny zanakao ihany. Vonjy! Fa ataonao inona iny antso be iny? Vonjy a! Aa! Vonjy! Za no manapaka azy amin'ity ka! Za no hampiasa an'ity! Sady noho ianao ihany dia lasa nandao ny tany ilay voaloham-pitiavako ary ho farany ihany koa. Noho izany dia tsy mendrika anao intsony koa ny aina eto e! Tsia Toky a! Tsy mpamono olona izany ianao! Miangavy anao ary Toky a! Aa! Avelao iny antso be iny hoa! Mino aho fa tsy mafy noho ny fonjam-pitia nomeny io iainako mandrakizay izany e! Moramora ihany zandry a, moramora na izany aza fa tsy... Dada! Dada! Tsia kosa e! Dada! Tena vitan'lah ve ilay Dada! Vitako satria Last diary noho izy sy ny fomba ratsiny. Oh, firy toky e. Nahoana kay aho tsy mba mihaino sy nino azy raha nilaza fa tsy nampirafy ahy tokoa izy. Eny e, satria tsy misy tandroka letsy ny ratsy a. Ary izay foana ilay tenenako amin'lah hoe aza izay hitan'ny maso rehetra dia inoana daholo fa marina. Efa nivonona higadra lesy satria nanome toky an'ilay malalako fa tsy maintsy hamaly faty an'izay olona nahatonga ny fahafatesany aho. Leo be ny olombelona sy ny fomba ratsiny aho. Neny! Mifona anaka. Mifona aho noho ny amin'ny tsy mba niarovako anareo hatramin'izay e. Andray. Mifona aho noho ny amin'ny diary. Nihaino tanteraka ny tsy mba nijoroako hatramin'izay e. Neny a! Maty dada! Fa maty naninona? Indraindray ihany koa ny olombelona manana fomba mamaly faty izay rehefa mihoatra ny fefy ny ataon'ny sasany. Fomba ratsy! Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Fomba. Nosoratan'i Haingony Fitia, novelomin'i Rakoto, Faly, Sinez, miaraka amin'i Niravo, Ony Mihajanirina ary Oly. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olisoa.